Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Sady mijery Logité no misotro dynamique. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Nettoie, manolotra hoanao ny Le JT. Nettoie, liquide vaisselle la misiantra, mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava koa indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra hoanao ny Le JT. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Sardine trésor. Manomboka ny Le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Du bonjour, je suis Tika Diaby, manolotra anao ny Le JT. Tika Diaby, bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manolotra anao ny Le JT. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Latsinainy iraika amin'ny telopolo ny volana desambra 2024 taona farany ihany koa ho an'ity taona ity ary dia miarabanao na tratra izany amin'ny rarosoa samy ho tratry ny rahampitso fiavaka ny fampalam-baovaontsika ho an'ity andro an'ity dia ny fampalam-baovao manokana ireto avy hatrany ary ireo vaovao isan'ny isongadina ao anatin'izany. Raha ny vinavina ny toetrandro dia ho fantatra fa ho avy ny orana any ho alina ary toeram-pitso mihitsy azy izany ho ireo teknisianina ho an'ireo faritra manokana voakasika ao anatin'izany dia ny eto afovoan-tany sy ny any avaratra ihany koa. Nampitomboina anisan'ireo zandary sy polisy miasa mandritra ny 2 andro samy voatsinjara araka ny toerana sy ny andraikitra iandraiketany avy izy ireo. Ny fanotofana ny akoho amam-borona ary ny henan-kisoa teny an-tsena ao tamin'ity andro an'ity isan'ny hoentina aminao atao anatin'ny Le JT anefa ireo hevitra hafa azo atao sakafo ho an'ny rahampitso ankoatra izay efa mahazatra isan-taona. Fa nisongadina kokoa ny taovolo an'ny vehivavy tamin'ity taona 2024 ity ireo hetom-bolo sy taovolo ho an'ny vehivavy nanamarika ny taona ary mbola mahasarika vehivavy betsaka amin'izao fety izao ihany koa no isan'ny hoentina aminao anatin'ny actu. Ary dia aoriany ireny vaovao isan'ny hoarantsika rehefa avy eo ireny dia anaraka ihany koa ny lahateny Flo-Era-Doanarmampiana izay efa mipetraka ho Ray aman-dreny mavahoaka malagasy rehetra isika aoriany izao Le JT izao ary dia amin'ny fitora sasany ihany koa no anaranao ny fandarana manokana iarahan'ny ekipan'ny Le JT sy ny Morning Day ao anatin'ny fandarana toy ny isan-taona dia ny Le JT fa izao aloha hanomboantsika ny fotoana ho an'ity andro an'ity dia omenanao avy hatrany tsara ho fantatra mikasika ny toetrandro anio alina satria dia raha vinavina dia ho avy soamantsara tokoa ny orana anio alina ary toeram-pitso mihitsy azy izany ho ireo teknisianina eny Ampandrinomby voakasika manokana ao anatin'izay ny faritra Analamanga, ny Vakina Karatra, ny any Itasy, Bongolava sy ny faritra vitsy any amin'ny tapany avaratry nosy ny azo tombony araka izany ireo morontsiraka hafa satria dia hianoka ny hafanany izay fankalazana ny fitsenana ny taona vaovao izay izy ireo satria dia omaina ny andro zany ao amin'ireo faritra ivelan'ireo izay voatanisa ireo ny avoatany kosa araka izany dia mila mivady sy fiarovana raha toa ka mieritreritry ny voaka ao anatin'izay tsy mandrimandry famaranana ny taona 2024 izay.
Mialohan'ny tena idirantsika ao anatin'ny fiomanana ny fiatrehana ny taona vaovao izany hoe ny fety ho an'ny anioala sy ny rahampitso dia ny farana omaly ny Egio Show andiany farany tamin'ity taona 2024 sy 2025 ity afa-po tanteraka ireo mpikarakara na ihany koa ireo mpampiranty sy ireo mpitsidika ary mpakafy manokana izay etsika mampiroborobo ny kolontsaina aziatika izay ny sary ary no andeha hamintona amintsika ny zava-nitranga tato anatiny roa andro satria rehefa nanomboka tamin'ny sabotsy izay Egio Show izay. Tsy mitsaha mitombo ireo mpakafy ny kolontsaina aziatika. Tonga marobe hatrany tetỳ amin'ny plaza Ampefilomantsy izy ireo nandritra izay roa andro nanatanterahana ny Egio Show tetỳ an-toerana izay. Afa-po tamin'ny hetsika izy ireo. Mahafinaritra be ilay sady mampivoatra be ny saina moa zany ilay izy ahafantarana zavatra maromaro. Tsy hoe maromaro fotsiny moa zany tena be da be mihitsy zany zavatra hitako ato. Dia mahafinaritra be ilay fiarahamonina ato amin'ilay izy tena ohatran'ny hoe monde ivelan'i Madagasikara mihitsy, monde hafa kely mihitsy ny ato anatiny ato. Misaotra mpikarakara fa nampinaaritra be ny fean'ny taty natongavako taty fa nabitsy asa dia nakaty army. Cosplay nataoko cosplay any Imiko Toga ao amin'ny My Hero Academia. Tena izy zany vehivavy super vilain, tsy super héros fa tia mivanitikitika be. Dia tiako be mihitsy ny satria ohatrany hoe mahafinaritra ana fotsiny fombany. Dia nanaovana ny izy zany preparena ny rehetrarehetra teo amin'ny deux mois latsaka kely teo. Any mahazo fondation 70 000 ariary ny amin'ny medaly avy amin'ny Lido Boutique dia mahazo lokany koa avy amin'ny Egio Show. Zay dia ça? C'est nous dia ça? Félicitations Ankoatra ireo mpakafy dia afa-po ihany koa ny mpikarakara ary vonina ny hanome ny tsara hatrany ho an'ireo mpakafy ny kolontsaina aziatika. Iny moa zany araka ny mantenako teo efa maranana ny taona dia mbola hisy ny Egio Show mazava ho azy isa-taona ary irina mbola hoe ho anankiroa ihany amin'ny herintaona dia ezahana foana moa zany atao amin'ny fotoana fialan-tsasatra ny Egio Show mba ahafahan'ny ankizy rehetrarehetra satria ny mpakaty moa zany ankizy mpianatra sy ankizy tanora daholo amin'ny ankapobeny. Anisany nanintona ny olona ny ho tonga tetỳ an-toerana ankoatra ireo lalao isan-karazany ny trano heva maro toy ny teto amin'ny Egio Shop. Toerana ahitana ireo karazana entana ao amin'ny tontolon'ny kolontsaina aziatika. Tsy hoe izay tapitra eo ny Egio Show fa amin'ny taona 2024 dia efa mampanantenana ireo sahady moa zany ny Egio Show hoe tsy maintsy misy indray ny andiha manaraka dia ny Egio Shop tsy maintsy ho foana kanefa ny tsy hoe izay ihany koa ny tapitra ny ato amin'ny Egio Shop fa mbola mitovy foana ny fivarotana ireo entana na ny taloha na ny vaovao eo amin'ny canasette vidéo eny Akondrano ao no misy anay amin'izao fotoana izao. Ny farana omaly ny Egio Show tamin'ity taona 2024 ity nalainy saraka ireo mpakafy ny kolontsaina aziatika. Ary dia andrasana ny itoizazay hetsika izay ho an'ny taona 2024 sy 2025 iny. Izao koa isika dia hifantoka tanteraka ao anatin'ny fety sy ny fanomanana ary ny
manodidina izay fety ny farantaona sy ny fitsenana ny taom-baovao izay toy ny isan-taona ary dia tanjo ao any avy ao nivony fitandrona ny filaminana ny zoran'ny fety ao anaty fitonina nampitomboana ny isan'ireo zandary sy polisy pirenena hiasa mandritra ny roa andro izany hoe ho an'ny androany sy ny rahampito samy voatsinjara araka ny toerana sy andraikitra iandraiketany avy izy ireo ho an'Antananarivo manokana dia misy hatrany amin'ny 700 ireo polisy antoka ny filaminana eto andrenivohitra isan'ireo amafisina ny fiambenana sy ny fisafoana anioaly. Misa 520 naparitaka eran'i Madagasikara ho an'ny fety ny farantaona sy ny taom-baovao. 20 amin'ireo dia hiasa eto Antananarivo avokoa. Iandraiken'izy ireo ny fanamafisana ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ato anatin'ny roa andro. Mafisina manaraka izany ny fisafoana ho an'ny anioaly. Noho io miantso ny olom-pirenena tsy afaka navaka tsy hisaraka amin'ny karapanondry ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny polisy pirenena mba hanamorana ny fanavahana ireo olon-dratsy na ireo minimikasa anankirotany. Tafiakatra hatrany amin'ny 7 ihany koa ireo zandarina hetsika hitandro ny filaminana eny amin'ireo lalam-pirenena iantoana ny ain'ireo mpandeha sy mpivezivezy sy amin'ireo toerana lavidalana na mitoka-monina no ahitana azy ireo toy ireo faritra voasokajy omena. Isan'ireo nanampiana zandary misa 50 ihany koa tamin'ny faran'ny herinandro teo ny tao Malaimbandy, Ambatoboeny, Andilamena, taorian'ny fitaraina voaray andro vitsy izao. Ireo toeran'ireo dia naraisana fanafian-dalon'ny sesy tatoato etsika fanamafisana izay nataon'ny zandarmaria-pirenena sy ny polisy pirenena mba hanaovan'ny olom-pirenena rehetra fety ao anatin'ny filaminana tanteraka. Fa tsy naladino ny tsidika sy nampahery ireo mifonja eny Antananarivo, eny Antanimora sy eny Anjanamasina ny minisitry ny fitsarana androany farany taona 2024 sy 2025 isa fanavina petrany amadiana ny isan'ireo olona tanana eny amin'ny fonja Antananarivo izay mbola tsy nandalo fitsarana raha mita amin'ny isan'ireo efa voatsara. Ny fonja Antananarivo izay feno hipoka indrindra amin'ireo fonja rehetra manerana any Madagasikara satria dia mandray pisazy hatrany amin'ny 720 sy 3,000 isan'ny jerena manokana manomboka amin'ny taona ho avy io ary ny lafiny fanjarian-tsakafo eo anivon'ny fonja rehetra. 720 isanjato ireo voafonja no tsy mbola nandalo fitsarana hatramin'izay nampidirana azy ireo isazy amin'ireo 720 sy 3,000 ray sy neto. Ny 700 ihany no efa niatrika fitsarana, izany hoe 300 izy ireo ihany no efa mahafantatra ny sazy miandry azy. Salanisa izay nambarany minisitra fa ezaka manokana araka izay tratra no hampitsimbadiana amin'izany ho an'ny taona ho avy io. Efa eo andalana daholo izany rehetra izany amin'izao fotoana izao satria efa baiky nomena efa volana vitsivitsy izay nanovana azy efa nandray ny ministeran'ny fitsarana ny tenako ary dia mino fa manomboka amin'ny taona 720 sy 2025 dia izy vokany izany baiky nomena izany. Fanatsarana manokana nentina ho an'ireo mpifonja rehetra manerana Madagasikara ihany koa ny hanovana ho intelo farafahakeliny ny sakafon'ireo voafonja izany hoe amin'ny alalan'ny fanoloran'ny fitondram-panjakana sakafo hafa akoatra ny mangahazo ho an'ireo voafonja no ivon'izay tetikasa izay. Efa nanaovana andrana ny tany Miarinarivo sy ny fonjabeny Toliara. Hitatra manerana ny fonja eran'ny Madagasikara izany diety carcérale na fanatsarana ny sakafon'ny voafonja izany. Ao anatin'izay ihany koa dia misy koa ny ezaka isan-karazany izay efa vita sy mbola ho atao koa ny fanasarana ohatra ny quartier ny zaza tsy ampy taona sy ny majeur izay aokazobe zao farany teo dia anomboka efa nanomboka ihany koa izany zavatra any tamin'ny fonja sasatsasany koa dia efa natao ihany koa izany zavatra fa tsy hoe tsy natao akory fa nanomboka nanaovana an'izany asa fanavaozana izany. Amin'izao fahatongavan'ny fetiny farantaona sy fandraisana taona vaovao izao dia nanolotra vary tsy asisa namono omboromba ifalian'ireo voafonja eto Antanimora ministeran'ny fitsarana izay tsy nanadino ihany koa nitsidika ireo zaza tsy ampy taona taizana eny Anjanamasina.
fa maro ny fandaharam-potoana hoentina manamarika ny farantaona sy hitsenana ny taona vaovao 2024 misy amin'ireo fiangonana kristianina ohatra no zatra manomana lamesa isaky ny aliny 1 desambra sy ny voalohany volana janoary ankilan'izay ihany koa anefa dia misy ireo trano filanonana dia samy manomana hetsika miavaka ahafahan'ny mpankafy sy ny rehetra miara amin'ny fety ihany koa izy ireo andahorantsika ny makasika izay. Mananika ny 7 arivo eo ny kristianina ato amin'ny Carrefour Masin'i Jesosy Tsaramasay. Efa fandaharam-potoana mahazatra ny fisian'ny lamesa isaky ny hariva ny 1 desambra. Tahak'izay ihany koa ny lamesa maraina ny andro ny voalohany volana janoary. Ilay isan-taona moa zany efa fanao fa betsaka ny mamonjy amin'izany hoe mba misaotra n'Andriamanitra ny kristianina. Dia avy eo izy mandeha mifety any fa rapitso maraina amin'ny 7 maraina kosa no famiatrahana am-pelatanan'Andriamanitra ny taona vaovao. Rapitso moa ny fiangonana dia mankalaza ny Maria renin'Andriamanitra andro maneran-tany ihany koa ho an'ny fandriam-pahalemana dia misy hafatra avy amin'ny papa amin'izany. Ankoatra ny alimbavaka ny ampiangonana sy ny fety ny tokantrano iarahan'ny mpianakavy, maro ny tolotra n'ireo lanonana samihafa anaovam-beloma ny 2024 sy hitsenana ny taona vaovao. Isan'izany ohatra ny Nuit de la Folie eny amin'ny espace Yondi Bypass izay mampanantena ambiance mafana. Gâteau de nouvel an, décoration personnalisée, sonorisation très puissante, effets spéciaux. Eo ihany koa ny Wana Dance eny amin'ny Tangaina Hotel manome lanja ny hira nanomboka ny taona 80 hatramin'ny taona 90. Extrait kely. De la RDJ Steam, de grandes ambiances de folie. Fety miavaka ankoatr'izay no iarahana amin'ny Lola eny amin'ny espace Le Lion d'Or à Nosy Avaratra. 18 à partir de 20h30, réveillon exceptionnel. Ary ankoatra ny sakafo miavaka homanin'izy ireo dia ampifaly izay misafidy ny andalo eny amin'ny CCI Ivato ihany koa i Jerry Marcos sy ireo mpihira tsy ampoziny. L'orchestre Zinj Musique, des artistes surprises, grand buffet gastronomique à volonté, ambiance assurée. Izay ny fandaharam-potoana raha toka misy mahalinanao an'ity alina ity fa ny fanotofana ihany koa ny akoho amam-borona niaraka tamin'ireo hena teny an-tsena teny androany laoka matetika fandron'ny malagasy tokantrano ireo rehefa fety tahaka izao ny andro azo atao tsara ihany koa nefa ny miala amin'izay sakafo mahazatra izay araka ity fanadiadiana entin'ny Sonia Andrianirina sy Dolphe Rakotsiny aina manaraka ity. Singa tsy famsaraka amin'ny fety ny laoka matsiro miavaka kely amin'ny andavanandro. Raha ny hita tetỳ an-tsena nefa androany dia mbola ny fanotofana ny akoho amam-borona sy ny henan-kisoa. Vorona sy henan-kisoa na akoho miampy fangarony. Saika ireo amin'ny ankabeny ny nahandro atao ho an'ny rampitso voalohan'ny taona raha ho an'ireto renim-pianakaviana sendranay tetỳ an-tsena ireto. Akoho zao no eritreretina hohanina. Ohatrinahoana ny mety hoe fomba fandrahoanao an'izay rapitso? Akoho sy petit pois dia andrahoana samy mitokana aloha izy atao sy amasahana fotsiny dia avy eo afangaro asiana menaka sy tongolo fotsiny fa tsy asiana voatabia. Akoho sy henan-kisoa zao no hohaninao. Zay dia re entrée paty reny. Azo atao tsara nefa ny miala amin'izay sakafo mahazatra izay. Santionany amin'izany ny tilapia sy tongokisoa hoy chef Sandrine. Amin'izao fety izao dia mba hialantsika amin'ilay sakafo mahazatra zany ohatra hoe henan-kisoa sy vorona. Hialantsika amin'ilay akoho ohatr'izay foana mantsy matetika fa za zany mba propose hoe ataovy tongokisoa sy tilapia indray. Zany hoe fomba fikarakarana azy zany andrahoana ritina le izy zany hoe andrahoana ela be ny tongokisoa miara mirotsaka zany dia atao lafika zany dia eo amboniny zany le tilapia dia miaraka andrahoana ireo dia atao malemy tsara dia avy eo amin'ny farany rehefa samy malemy ireo malemy tsara ny tongokisoa dia ny tilapia lany hatramin'ny taolany dia eo amboniny rehefa amaraparana azy iny dia asiana tongolo dia asiana tongolo gasy ary koa sakamalaho dia asiana menaka kely izy avy eo dia zay zany mba zavatra azoko atoro ankoatra ny vorontsiloza sy ny akoho sy ny gany.
Tsy adino ihany koa ny nandrososikevitra ho an'ny fanokafam-bavony sy ny tsindrin-tsakafo miavaka amin'ny fanao isan'andro nefa mora atao. Ho an'ny entrée dia tsotra efa vokatra be dia be zao vokatra fa zahako propose anana. Za moa tia anana dia hoy aho hoe chou de Chine le tanora no alaina dia tetehana dia manao mayonnaise dia akambana rehefa tsy tia mayonnaise moa dia manao vinaigrette à l'huile d'olive dia akambana miaraka ao ohatra ny hoe salade de chou de Chine zany mba miavaka kely amin'ny hoe salady tsotra. Ny tsindrin-tsakafo dia tsotra zavatra vita haingankaingana dia aleo mba maka touche mexicain tsika eto maka zavoka tsika dia avy eo tsika zavoka masaka zany dia maka jus d'orange tsika mividy dia avy eo maka lait concentré reny le Nestlé reny dia ireo no atambatra dia tonga dia mixena dia atao maridrihatra tsara dia atao manga tsika tsara izy dia avy eo aroso ao anaty kopy dia hohanina amin'ny biscuit cigarette reny na langue de chat na ohatr'izay. Marina fa samy nanomana vola atokana ho an'ny sakafo amaranana ny taona ary andraisana ny taom-baovao ihany koa ny ankamaroany isam-pianakaviana izay sendranay tety an-tsena androany. Dia maro azo isafidianana izay fikarakarana ny sakafo izay mba miala kely amin'ny mahazatra ihany koa fa isan'ny taovolo nalaza tamin'ity taona 2024 ity ny coupe carré amin'ny endriny samihafa tsapa ihany koa nefa fanasarika ny malagasy tamin'ity taona ity raha ny resaka fandokoana volo na ny coloration. Raha ny tissage indray dia isan'ny nalaza ny taille andeha ary dia tsy vitsy ireo vehivavy ny safidy izany hoentina hanatrehana ny lanonana ho an'ny farantaona mitatitra amintsika ny lamaody ny taovolo sy ny tontolony miarosoa rojiravaka zo Andrianjalava. Be mpankafy kokoa tamin'ity ny volo somary miolakolana izany hoe tsy dia bouclé be loatra. Raha ny etom-bolo malaza indray ho an'ny vehivavy dia nahazovana kokoa ny coupe carré tamin'ity taona 2024 ity. Raha ny maro-mpangataka tato amin'ny toeram-piasanay dia ny coupe carré légèrement dégradé dia eo ihany koa ny plongeon. Fa mifanindran-dalana amin'izay ny resaka fandokoana volo. Isan'ny zava-dehibe ny torohevitra avy amin'ny mpanao volo mialohan'ny irosona amin'ilay coloration. Ny fiombré avec des mèches blancs misy reflet roux na doré na caramel dia na ihany koa zany pointen'ilay volo na ny contourny cheveux no anaovana an'ilay mèche. Efa maro ihany koa ny malagasy liana amin'ny resaka tissage. Isan'ny nalaza tamin'ity taona 2024 ity izao ny endrika taille and taille. Ny coupe ity zany efa normalement efa dégradé mipetraka eto izy dia zao ny halavany dia miakatra. Mahatsara anazy tsy mifidy tarehan'olona izy na ho an'ny olona maintimainty na fotsifotsy fa mety foana. Isan'ireo vehivavy mankafy manao tissage hatramin'izay Espérance manokana fotoana izy eto ikoloana ny volo sy ny endrika mialohan'ny hamonjeny ny lanonany farantaona. Za efa zatra manao tissage ity zany le tendance 2018 dia mba mahafinaritra amin'ity fetin'ity farantaona ny manao anazy. Izay ny mahakasika an'iny fa manodidina izay fety izay hatrany dia fianakaviana misy 2 mahery eo anivon'ny fikambanana Zanakavaratra no nahazo fanomezana avy amin'ny filohan'ny fikambanana ho an'ity andro an'ity vary menaka sy akoho mamborona hiatrehan'ny sampianakaviana ny fety ny farantaona sy ny taom-baovao no nozaraina azy ireo nandritra izany nanatrika izany ihany koa Sonia Andrianirina sy Dolphe Rakotsinainy. Vary, menaka ary akoho amam-borona ireo no nozaraina ho an'ireo fianakaviana miisa 2 mahery eo anivon'ny fikambanany Zanakavaratra androany. Tsy voazao fa efa fanao ny filohan'ny fikambanana rehefa mifarana tahaka izao ny taona ny manolotra izay voatsirambin'ny tanana ho azy ireo. Tanjona ao anatin'izao ny ahafahan'ny isam-pianakaviana tsy ankanavaka miatrika ny fety ampilaminana. Misy atrena fety amin'ny hariva. Misy fety be ato amin'ny hariva. Manao fety ilay ny mahazo vary mandeha aty Tsy mandrerika io zegny tsy mihinana izy irery ihany fa mihinana rehetrarehetra. Zay izy. Tsy nanavaka izy rehetrarehetra no meny foana.
azany ambany andro na azany tanàna avy any aminany diagony meny rehetrarehetra tsisy nanavaka zany fa io dikany hoe zanaka avaratra tsy eo amandrerika io dikany hoe zanaka avaratra tsy eo amandrerika tsy mihinana rerika izy zay fa rehetrarehetra tiany ihany zay tonga eo anatrehany masony misaotra izy misaotra ofisieny zegny mba mitsinjo namagna zay ravoravo miaraka amin'ny tale dia vonona tsara miaraka amin'ny akoho ndraiky menaka vary vonona tsara zay atriky fety. Misa 300 mahery teo ireo mpikambana nahazo ny fanomezana ho an'ny teto Antananarivo manokana androany. Tsara ny manamarika fa ankoatra ny teto Andrenivohitra no zaraina vatsy hiatrehana ny fety tahaka izao ihany koa ireo mpikambana rehetra manerana ny nosy. Dia izay no namarana ny fotoanantsika ho an'ity aliny 1 Desambra ity raha ho an'ny fampalam-baovao eto amin'ny Le JT manokana dadinoana fa aoriana izao Le JT izao dia hanaraka ny lahateny na ny kabarin'ny filoha Era-Dionarmampiana isika izay mirakitra ny firarian-tso ho an'ny vahoaka malagasy amin'izao asaramanitra izao aorian'izay amin'ny fitora sasany dia mbola misy ihany koa ny Le JT izay arahanao tahaka ny isan-taona amin'ireo ekipany Morning Day sy ny ekipany Le JT isy ireo famitinana ireo vaovao sy fandarana isan'ny afaka tamin'ity taona ity ihany koa ireo kilalao sy fanentanana isan-karazany ny tenako dia mamy fotoana ho anao ho amin'ny rahampitso indray amin'ny fitora sasany fotoanantsika ary dia mirary anao hatratra ny taona vaovao ary dia manaova fety sambatra avokoa. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos. Nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny Le JT. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Sardine trésor. Narana tao ny Le JT miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Jus bonjour, jus tikatiaby, manolotra anao ny Le JT. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandavako kindry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Le JT. Sady mijery Le JT no misotro dynamique. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté Le JT. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant Le JT.